Gasy Rakoto. Atolotry ny Radio Fivoarana ho anao izao. Misterin'Analandoha. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Gasy Rakoto. Jean Ferdinand, Iantso Nirina, Ramose Tatanta. Miaraka amin'i Ny Aina Fitia, Sarobidy Stella, Ny Anja Tatiana ary Zo Andriano hamelona ny tantara. Nandray ny feo. Miary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Misterin'Analandolo. Anio no fizarana voalohany. Ah, manahoana ry Minata? Manao letsy. Hita ve ilay boky sa tsia? Bonjour Mamy. Bonjour ndry. Efa hita fa miandry ny fahatongavany sisa ka. Fa miala tsiny aloha fa taraiky kely aho e. Ialahy ve atao mahagaga e. Efa amin'ny 9 lesy ialahy vao mipoitra avy any. Za indray ra Eric zay a. Nareo ary reto samy mbola variana mi-connecte daholo ka. Hum, dia connecte eo amin'izay rangahy io. Calme aloha ialahy a. Ny boky isan'asa vao andrasana a. Aza elingelenina hono ny olona mbola mampiresaka sipa ry Mamy a. Zany a. Zay indray le kôzy, zay indray le kôzy a. Zavatra hafa mihitsy no mahavariana antsika ato fa tsy izany. Hum. Ouais, ty le boky fa tamy. Misaotra tompoko ô. Ah, ary andao amin'izay hikatroka fa atoandro ny andro e. Tsy ho vita eto indray ny asantsika. Aiza e! Hum. Ahoana nareo amin'ity biby ity ry zalahy? Hum. Ohatran'ny mahaliana a. Inona indray izao izany? Ao hoe mba asiana maso? Io tokoa e. Io e! Vakio tsara. Raiso moramora ny fong fa mianjera eo tonga dia manolo a. Le ty koa lesy. Ao e! Hum. Ny Ministeran'ny Serasera sy ny Kolontsaina Malagasy dia mikarakara fifaninanana ho antsika tanora manerana ny Nosy, fifaninanana mamoaka boky mirakitra zavatra mifono mistery momba ny fanahy amina toerana iray voafaritra mazava tsara eto Madagasikara. Ny loka ho an'izay mendrika indrindra amin'izany dia fivahinianana any Paris renivohitr'i Frantsa. Oay! Ohatran'ny tsara izany e! Ohatran'ny mahay a! Tohizo akia, tohizo, tohizo! Tapa-bolana, kay! Ohatran'ny mety be. Toa ministera! Andrasana e! Reto avy ny andinindininy. Misafidy toerana na faritra iray izay tiana eto Madagasikara. Natao ana vondron'olona 6 raha be indrindra ary 3 farafahakeliny. Ah, tonga dia tsika izany e! Poince! Tohizo e, tohizo e! 100 takila eo ho eo ny halavany, amin'ny teny malagasy manaraka ny feno-panoratana sy manara-pitsipika. Aterina mivantana ety amin'ny Ministeran'ny Serasera sy ny Kolontsaina, 2 jolay 2023 ka hatramin'ny 10 jolay 2023. Ha! Ohatran'ny mahaliana izy izany a! Ino aletsy o? Andao rangahy mba handray anjara amin'io tsika, sa ahoana? Za koa aloha mazoto e! Iza no mahita sao mba hahita an'izany renivohitr'i Frantsa izany ko! Ahoana ry Eric? Raikitra ve? Dia ahoana ny bôsy loha e? Sao dia mba hidofotra amin'izany tsika? Ka tsika ange efa ho vacances e! Vacances ny anaovantsika azy fa tsy hoe amin'ny andro fianarana akory. Andao rangahy tairina. Eny hoa. Azoko tsara ny tiany hatongavana sady efa mahita toerana sahady aho. Aiza lty? Eny tokoa. Any Ambondrombe. An? Io mantsy no tena vohitry ny fanahy. Oka kosa ry Mamy a! Maninona e? Angaha ange izany e! Aza miteniteny foana eo ndry e! Tena misy io toerana io fa tsy angano izany. Any amin'ny faritra Matsiatra Ambony ihany misy azy io. Ataovy sérieux letia e! Kôzy zany e! Andreba be koa aza atao tsara a! Faritra Ambatondrazaka. Tsy dia haiko loatra aloha momba an'ilay Andreba be raha za manokana e! Humm. Na za koa aza ange letsy fa mba hihaingo fotsiny izany e! Sady ilay Andreba be koa nga tsy hoe tanàna tsy hita maso e! Dia inona ny azontsika atao amin'izany? Eny tokoa hono! Fa sûr anefa nareo mitsam fa ho hitantsika io Ambondrobe io? Mazava ho azy e! Mila miomana ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy tsika fa sady hiatrika lalana mideza sady hiatrika hafana. Tendrombohitra be hono mantsy izy io ko. Sûr! Andao amin'izay hanao an'ity azy ity fa efa raikitra izany e! Ndao ary ko! Dia samia manonofy an'i Lafrantsa daholo amin'izay manomboka anio alina izany ko! Raikitra izany e! Mba omeo vola any ange Rasendra fa tsy ampy le loko trano a. Eh! Rasendra a! Aa! Fa inona koa no nahazo anao tampotampoka teo e? Hum, malahelo an-janako aho Razan a. Hum, io indray ianao a! Toko tsy efa nikarakara ny taolam-balony ve tsika izao e? Aa, marina fa hoe omen'Andriamanitra an'ikala be voasolony tsika saingy tena ohatran'ny tsy ho zakako ihany ka. Tena marina e! Indrindra moa fa nahita anazy efa vovoka sisa. Rasendra a! Inona ary ity? Ianao indray nitaka ny hanahirana eto a! Ka malahelo aho. Hum. Tandremo sao ianao indray no hitarika ny alahelon'i Kala bebe eo a! Dia efa miteny aho izay. Sao dia hanao ohatran'ny tamin'ilay famadihana farany teo ka hitsipatsipaka eo indray nareo mianaka? Eny re Razan a! Aleo fa hiezaka aho e! Ny fahitana anao torana tampoka tamin'iny ange no nahatorana an'i Kala bebe e! Eny hono. Olona mbola tsy hitany akory ny zokiny fa ianao mihitsy no nanimba ny sainy. Izao ilay zanako lasa manana aretim-po tsy fidiny. Eny ho'a fa ezaka fa Razan koa izany. Eritreritra mba sendra ny Tompo fotsiny re iny a! Ary ny tokoa? Ahoana indray e? Ry zalahy avy Antananarivo sy Mahajanga ve hono mba ho avy amin'io sa tsia? Ry Dadatoa Ratrema sy ry Madame Vola na ry zareo MS Tosika manao ahoana? Taiss! Ho avy daholo zareo ka! Hay! Samy hitondra ny fiarany avy izao reniko. Ingahy Ratrema ve any akeo raha tsy entiny aty koa ireny semi be any ireny e? Humm! Zarany aza misy fotoana hampiderana an'i Tia Harena iny. Humm! Aleo koa izy hitondra fiara maromaro dia mba tsy sahirana amin'ny saran-dalana ry zareo avy ao Antananarivo sasany ireo e! He! Zay aloha e! Tsy maintsy izay indray mantsy izao ny alaolan'ireo hoe solontena ihany ny alefa fa tsy misy atao frais e! Zao e! Ary ry beby mivady rahoviana no avy? Ary zareo indray hoe tonga 2 andro mialohan'ny famadihana ka! Zany e! Milaza haka congé mantsy Liva vadiny. Ay kosako! Fa zao no saika hadinoko Razà a! Hoe ahoana? Hafatra faro tsara zareo Antananarivo amin'ity fady eto an-tanàna ity sao dia hanaotao foana eo. Reny mantsy toa efa tsy miraharaha ny fomba sy ny fady intsony. Aiza ary ianao izany ramatoa? Fa ahoana? Toaka efa misoratra ao amin'ny taratasy fanasana ao ange izany e! Eny e, fa hamafiso vava ihany. Tsy te hahita angano aty indray aho. Efa io no namoizako an-janako mba hahamarina moa. Sendra an'izay bandy tsy valala tsy miraharaha fady tanin'olona ka ny zanako avy no niara-maty taminy. Humm, mba aoka re zay Rasendra. Resaka efa firompolo taona lasa tany dia mbola fohazonao eo foana. Ka marary any zanako Razà a! Tsy mora tamiko ireny ary tsy ho adinoko mandrakizay mihitsy na afaka 100 taona aza. Aa, tena lasa lavitra be izany resaka izany nefa haka vola hividianana loko no nalehako taty aminao ka. Dry. Vola efa firy hetsy kosa ve moa no nomeko anareo dia mbola tsy ampy ihany e? Ka tsy ampy ary ko. Ny lavarangana manontolo mbola tsy misy loko. Ny atiny sy ivelan'ny trano no vitan'ilay loko rehetrarehetra tao. Dia ny lokom-pasana koa mbola etsy andaniny ko. F'inona daholo izany e? Dia mila ohatrinona indray izany? 200 mera e! Haingana ianao fa maika aho ka. Tahaka izay tokony efa tafaverina tamin'ny moto avy any an-tsena aho. Ianao ihany no te ho varian-dresaka tetiko. Andraso. Iny dia mandehana fa miandry fotsiny eo izay ny mpandoko e. Eny re ramatoa a. Aa, laosaka ianao fa handeha aho ka. Ie. Mbola betsaka ny zavatra ho karakaraina. Avy any aho izao mbola hampaniraka ny zalahy hitady omby faha atao fanampin'ireo fahoriako. Hay! Hum. Sao sanatria tsy ampy eo nena ka hanala baraka antsika. Izay mihitsy. Tena vahoaka mantsy no avy eto an-tanàna amin'io famadihantsika io raha sendra. Dada za olona manana ny maha izy azy ve no mihetsika? Tsy hainao ihany. Aza mba madik'amby eo fa aleha mandeha e! Ze tokony atao atao. Mahatsiravina. Tena andeha zany tsika? Oadray! Tena andeha ka! Inona no mbola andrasan'lah fa velomy ny fiara e! Ino a! Andao ialahy ra Eric a! Efa nividy goûter zany nareo? Iza? Za tena tsy nahatondra mihitsy mantsy. Zany ve? Za koa. Variana namboatra an'ity fiara ity aho fa manary mianaka be ity. Ka za koa aza ange tsy nahavidy an'izany e! Ary Ramamy? Humm oa za oa tena tsy mitondra. Any an-dalana any rangaha mijery e! Sa ahoana? Lafo zavatra be zava-doza an fa dia ny aty dia mba mividiana ka! Sady tsy misy isafidianan'lah na misy aza ratsy kely. Fa inona anefa ilay hovidiana e? Hijerena sy mamy azy ihany vetivety. Humm tsy maninona. Inona moa fa mofo dia sandwich avec mortadella sy ny sisa e! Asio beksa kely maromaro koa. Ordi ra Eric a! Ahoana e? Tsy aleo ve letsy mba zavatra tsy misy kisoa ny entina? Sao dia misy fadifady any ka hidiran-doza any? Lety e! Fa ialahy ve rangahy mbola olombelona tamin'ny année 60 ve e? Fa ahoana e? Amin'izao 2023 zao ve ialahy dia mbola miresaka an'izany ihany? Mandàna fidio zay fa maika ka! Ok ary e! Mba miteny fotsiny aho fa tsy hoe maninona akory e! Roay fa hariva ary e! Ndao ry mamy a! Ndao haingana ary. Gasy Rakoto. Ah, ny zanaka beako marina. Neny! Manahoana nareo ry Neny e? Salama tsara izay fa nareo manahoana? Zao hitanao zao e! Efa hitako mihitsy ozy le jamba izay. Izy hoa dia satrika lalandava mihitsy e! Tahaka ny inona? Ao mandrosoa ry izy roa a! Mandroso fa ato ange rainareo e! Misaotra e! Manahoana ny fanomanana ato ry Neny? Ny vinanto lahy mantsy izao ity vao tongako. Ndry koa retsy! Milamina tsara ka! Saika efa nilamindamina daholo ny zavatra rehetra rehetra. Efa haiko mihitsy ka! Jerena ny trano azy dia efa vita tsara ery. Humm! Ah, izy mivady kely. Dada! Tonga soa e! Manahoana nareo? Salama tsara izay ry Dada a! Oh ry Dada, fa toa mbola tsy nidina foana ilay sanga hatramin'izao e! Oay! Ndry koa retsy ry kala biby. Mahatahotra an'io sola hono retsy izy dia tsy esoriny mihitsy io a! Humm! Mipetrapetraha rankizy a! Reraka izay nareo ko! Angaha moa izay nandeha tongotra ka! Oay! Fa tsy maninona tokoa ve aloha io moto anao eo an-tokotany eo ry Neny a? Ezy tsy maninona izany io retsy na hatory eo aza. Aty anie mbola milamina tsara fa tsy otrany any aminareo any renivohitra any e! Zany a! Humm! Sambatra nareo aty zany ko! Dia ahoana ry se ry Liva? Zao fotsiny ity ry dada a! Tonga ny tonon'andro dia ndreto izahay tonga hiara-paly sy hanao ny adidy e. Marina izany. Sady efa vonona handrafozana moa ô! Evita ho azy. Lainga an'izany ry Liva a! Tsy mikitika raharaha izany ianao fa efa vita calme daholo ny amin'izany. Ny ataonao a! Manara-maso sisa. Sao dia manahirana izany ry Neny a? Tsisy an'izany e! Inona no tokony hanahirana an'izany ry se a? Efa olona ankaramaina daholo no manao ny raharaha rehetra eto. Izany mihitsy. Mifaly ny ataontsika dia izay. Eh, tadidiko tsara ry Neny tamin'ilay nidimbiasina izao ka. Io indray ndry. Hum. Io indray ianao ry Beby a. Ny ataon-dreninao azy ato efa tsy hita izay hanaovana azy. Inona ary ity ry Malala a? Rehefa hoe fifaliana no aleha aty a, dia aleo mifaly fa aza simbaina kosa e. Izany mihitsy hoa. Fa za nga moa maninona e? Amin'ny firy ny famongatrana dia amin'ny firy tsika no tokony hiala aty ry dada? Lavitra ihany mantsy iny Analandolo misy ao amin'ny fasantsika iny ko. Raha araka ny lazain'ny mpanandra aloha dia divaraina amin'ny efatra toy ny taloha ihany ny famongarana e. Izany hoe mila miala aty amin'ny telo maraina tsika. Izany a? Hum. Fa tsika sy ry Liva tsy maintsy handalo kely eny amin'ny fasana any manokana aloha. An? Hijery ny zavatra nataon'ny zalahy any sao dia hanala baraka antsika ko. Sady hiantso razana koa. Ahoana koa izany miantso razana izany ry dada? Mampiomana an-dry zareo ry se fa ho avy hamono lamba azy tsika. Hum. Fa aza matahotra se fa za no manao azy e. Se miaraka amiko fotsiny. Hay ve? Hum. Za efa taitra hoe ahoana no hahaizako an'izany ko. Dia hono hoa? Ahoana izay? Raha ny filazan'i Beby dia lavitra be miala eto io fasana io. Dia ahoana ny fitateran'olona amin'izany ry dada? Jess, aza matahotra ianao fa be dia be ny fiara ho avy eo e! Nendry dada Ratrema izao mety hisy maromaro, ohatr'izay koa nendry madamo Volana. Neny zareo fianakaviako avy eny Imerintsiatosika moa dia efa tsy lazaina intsony fa dia efa be dia be no avy eo. Za mihitsy. Hay kosa ko. Fa mila mitandrina tsika amin'ny fahatany a! Indrindra any amin'ny fasan-drazantsika any. Zany? Hum. Tsy efa notantarain'i Beby anao ve moa zany e? Efa fantapantatro ihany ka. Ary hono hoa akia ry Beby, inona aloha mba nentin-dry ho anah e? Zany anie tsy ka tsy nividy akanjo intsony fa dia manantena izay entin-driko avy any fotsiny e! Andriamanitra ô! Ka za koa aza tsy nitondrako, tena adinoko. Maninona tsara ve ry kala adala ity? Lainga an'izany ry Neny fa misy ao a! Hum! Zay sy izy mihitsy no niara-nividy azoko. Hay kosa! Liva koa rangahy tsy, za vao saika hampiresaka be. Marina kosa izany e! Fa mbola lavitra ve le misy an'le fasana ry dada? Aa, efa tsy dia lavitra intsony ka. Zany e? Oay, misy zavatra tokony ho fantatr'i se aloha ato aloha ato e. Inona izany? Jereo tsara an! Fa misy dongona kely izay ampitan'ny arabe atsinanana. Efa ato akaiky ato mantsy ilay izy izao. Izany e? Andraso ary hoe ho jereko tsara. Fa amin'ny firy aloha izao andro izao e? Vao amin'ny telo sasany maraina ka. Hay! Aa, mbola tsy tara tsika ka. Dia volana maraina koa dia mamitaka be ilay androko. Ka izany mihitsy. Ohatran'ireny efa amin'ny dimy maraina ireny. Io ilay izy? Ie, tena izy indrindra. Trano kely izay ny teo taloha ary tena nisy tantarany an! An? Ohatran'ny mahaliana izy izany an! Mba tantarao hoe raha mety e! Sady mba manala lalana antsika e! Eny ary e, tsy maninona fa ho tantaraiko an'se tsara ka. Mila fantatr'se koa izany satria fianakaviantsika akaiky dia akaiky ny tompon'ilay trano kely teo. Izany an? Alefao ary fa neno e! An-dry dadabe anay izay izy io. Rananjalahy no anaran'izay dadabe anay izay, ary mpanoratra angano nanana ny naha izy azy izy fony fahavelony. Izany an? Hum. Tia mitokatoka-monina izay izy, ary teo amin'ilay dongona kely misy ampanga teo no nipetrahany sady nivarotra andro asa sorany tamin'ny vahiny sendra mandalo amin'ity lalana ity izy. Hum. Izany hoe trano fivarotam-boky no nataony teo. Hum. Hum. Tsy nametra ny vidin'ny bokiny izy fa izay fon'ny olona dia raisiny avokoa. Misy aza moa atakalo sakafo masaka mihitsy ny bokiny. Zany e? Hum. Fa ny loza anefa dia. Dia maninona ry dada? Tafihan'ireo tsy mataho-tody izy na dia izany aza mba fivelomany teo. Zava-doza izany marina. Hum. Novonoin'ireo tamin'ny fomba feno habibiana Dadabe Rananjalahy ary Tsy vitany teo ihany no novonoiny fa notaritiny tany anaty ala tany mihitsy. Zany e? Hum. Ary nahantony teny ambony hazo izy. Raha ny fahitanay azy tamin'izany dia teny ambony hazo mihitsy izy no niala aina. Andriamanitra ô! Fa dia nahoana loatra re e? Hasimparana fotsiny tsotra izao ilay izy ry Sety a! Zany e? Hum. Nalaza loatra nanerana an'i Madagasikara mantsy dadabe ary Matetika aza hatramin'ny vazaha tonga nitsidika azy tao. Zany e? Uhum. Tena henjana izany ry dada a! Oay! Tokony efa nivily tsika kay! Saika very aho fa variana kely. Hay mitsofoka anaty ala be aty le fasana a! Uhum. Ie! Manomboka eto no antsoina hoe Analandola. An! Taitra se amin'ilay anaran-tany? Ee? Mbola misy ifandraisany amin'i dadabe anay teo ihany no nahatonga an'izany anarana izany ka. Zany a! Uhum. Mba tantarao ihany hoe ry dada a! Taty no nanatonan'ireo tsy valahara an'i dadabe e. Uhum. Zay tsy mba nisy mpankaty tamin'izany fa noho ny tsy fahitana an'i dadabe dia voatery niditra taty. Hum. Mbola tsy nisy anarana mantsy ity tamin'izany ko. Dia ahoana amin'izay no nahatonga azy hoe Analandolo? Oay, tonga aloha tsika ry se ty a! Aleo fa amin'ny manaraka tantaraiko amin'i se. Mandeha ny fotoana fa aleo izay atao no tokony hatao aloha. Marina izany ry dada a! Ah! Hay tena aty anaty ala be aty no misy an'izany fasana izany e! Izao kosa aloha raha vahiny tonga dia very e! Ie! Na iny lalan'ny fiara nivilintsika teo iny aza tsy hita raha vahiny no mandeha aty a! Izany ve ry dada? Ary midina fa maika tsika e! Mbola atsy aloha atsy le fasana mantsy. Ay. Ity le fasana ry Liva. Fasana nataonay spécial ho an'i Beby zandrin'i Beby vadinao io sy Dadabe Rananjalahy. Ah! Hay ve e! Tena vita tsara loko tsara kosa izy izany ry Dada a! Hum. Hay tsikaritr'ise koa izay? Hum. Tena mba nataon'ny zalahy tsara aloha ity e! Tena tsy aveniko amin'ity rafozako ity fa tena matahotra aho io a! Ie, ka ahoana? Hiaraka amiko eo am-pototr'ity fasana io mihitsy se sa hiandry ety lavidavitra ety? An? Tena raha mety dia aleo aho hiandry ety ry dada. Aza saro-tahotra fa tsy misy haninona an'i se zany ety e! Hiantso azy mianaka vetivety aho dia avy eo tsika mody. Ok ary e! Zay fa lasa vetivety aho aloha ry Liva. Mazotoa ry dada. Eh! Tonga aho fa aleo atao izay tokony hatao ka. Mandeha ny fotoana. Ho fatin'ny tahotra re ireo ilay Carla ry. Tena matahotra ny adala fa tsy sahy miteny fotsiny. Eny e! Rariny ihany izy raha matahotra, zao izy vao taty Analandoha. Hum. Aleo esoriko amin'izay aloha ny satroko dia hiantso azy mianaka ka. Zay. Ouh! Ouh! Ô ry dadabe Ranaza lahy sy kala beby a! Ouh! Aza mihetsiketsika aty intsony nareo ao aho zay hamono lamanareo e! Ouh! Aza mandeha lavitra intsony e! Modia ao an-tranonareo e! Ouh! Andriamanitro ô! Hay ve izany ilay hoe miantso razana e? Tena zay aho vao nahita an'izao nama ka. An? Ary inona izany henoko izany? Tena maheno olona mikotaba aho an. Dia feo ana valiha mikarantsana mahafinaritra. Sa ve izaho no diso matahotra dia mamorona zavatra tsy misy e? Avy aiza izany? Liva? An? Andriamanitra o! Fa tsy beby ve ty? Ndao amizay ange ry se a! Efa vita. An? Andao ary e! Kay le ty e! Manino? Tena aty alavitra be aty indray hono vao misy tanàna. Eny hoa Kiko. Tsy efa ho 30 kilometatra ny elanelan'io sy le tanàna nandalovantsika farany iny e. Inona indray? Fa ty kosa mbola tanàna be aloha le ty o a! Zay aloha e! Raha ny tanao ty aza tsara be daholo fa tsy rotsaka ohatran'le nolalovantsika farany teo. Eny ho'ako! Fa zany eo ihany fa zay aho vao tena noana ry reto a! Efa mitelo tolakandro katroka izao. An! Ataovy serieuse kosa ry Vania a! Mihazakazaka be koa izany ora izany a! Io jereo raha tsy mino ialahy e! Aa! Fa tena noana hoa za ry zareo a! Tsy zakako tsony! Koa ka tsy ndao ary aty ny hijanona e! Eto mba misy tanàna koa sady. Zany mihitsy. Iny sady mino fa misy tsena amin'ireto tanàna be ireto raha sanatria ka tsy ampy ny kalintsika. Tsy tonga dia sady kaly hariva ve izany? Mazava ho azy izany e! Sa ahoana akia ry Vania? Humm! Tsisy irarahiko an'izany intsony aloha na sady kaly hariva na sady kaly maraina fa za efa noana e! Tonga dia apakao sisiny ny fiaran'lah ra Eric a! Sao dia afaka 30 kilometatra any indray vao misy tanàna ka ho faty noana aty tsika? Ok ary e! Fa hono hoa? Ahoana? Haninona tokoa moa izany eto amin'ity toerana ity e? Humm! Za tsy nahita plaque mihitsy aloha e! Tsy le aty e! Ikala anie ajanonantsika eto fa tsy hamantatra an'izany e! Aiza ny Ikala fa maika handeha ka! Mbola lavitra ange hoa ny lalana e! Ok ary e! Ndrasana vetivety. Hay efa nitondra anareo mianadahy an'le tena reveko mihitsy ah! Tsia, tena tsy tompon'andraikitra tamin'ireo aho. Za aza miteny amin'i Vania hoe tsy tokony hitondra sakafo misy kisoa tsika fa tsy hay izay aty. Sa indray Ramamy sy le finoanoam-poana? Sao dia mba diso diso aza Andriamanitra nanao ho an'i Laty e? Satria. Tokony tany amin'ny andron'i Rafotsy Rangita angamba ialahy no efa niaina ka. Hum, tsy hoe izany kosa e! Fa tsy hay hoa ze aty satria tsika mbola samy vahiny daholo. Dia saika inona izany ny entin'i Lara tsy mitondra an'ireto côte saucisse ireto elisany e? Asa letsy ko! Tedavina ho mofo dipaina fotsiny angamba ny nentina taty. Jus. Za tonga dia tsy nanaiky sady haiko koa hoe tena reven'lah le côtelette atono ry Eric dia io no nentiko a! Hay an! Siora mihitsy akia. Hody ô! An? Oay! Azafady ry zareo a! Tena nanaitra anareo aho. Fa ahoana nanao izay Radada a? Tena azafady fa neveriko ho fianakaviana hamonjy ny famadihan-drazanay nareo. Dia izay no antony nanatonako teto. Tena azafady marina e! Aa, tsy maninona mihitsy ka. Manasa aloha hisakafo e. Mandraisa anjara. An? Fa inona ity hohaninareo? Oadray! Koa tiako inona hono e? Kotometa tsara ketrika. Aiza ary nareo izany e? Andriamanitro ô! Ty lozanareo! Le ty e! Maninona raha tonga dia mitsotra hoe mba omeo kely ary zalahy a! Tssy! Hum! Veloma fiara ry Eric a! Sao dia hitantara angano eto io Radady io. Hainay ihany fa Ramamy mora minomino foana. Sûr mihitsy. Aleo izay handeha Radada a! Fantatray avy hatrany ny fika masisonao vao miainga any e! Reto aza tsy afanaiko. Sûr e! Eny ary ko! Mahita izay tadiavina e! Fa inona ary ty ataonareo dahy? Manala baraka. Manala baraka ahoana fa ny anjaran'lah ve no omena azy e? Hita fa tia hanontany miady tsika izao. Dia olona ohatran'ireny ve ny andeha hangataka sakafo amintsika e? Mety nisy zavatra saika noresahany amintsika fotsiny teo. Hum, hitantara angano momba ny tompoko ato ho an'i Tsiky toa ve? Za aloha tsy mino e. Lery aza nitelin-drora be nahita ny fihinanan'i S. Eric azoko. Sa tsy kobon'lah ra Eric? Vakiana fotsiny akia. Resaka aloha resaka fa ahoana izany raha tsy misy koa izany Ambondrombe izany e? Aa tena misy le izy ka! Tena misy mihitsy! Za efa nahazo information précis tamin'ireo namana mpandalina ny fomba sy kolontsaina malagasy. Fa tsy hitako koa ange izay olana amin'izany na misy na tsisy aza le izy e! Fihinanana fotoana hivoahana ohatran'izao ary tsika manalaza ny vacances rehefa tsy hita Ambondrombe e! Tsika dia samy vonona ery nefa tsy hay akory izay zavatra hiseho any. Nareo ve tsy mba matahotra hiatrika an'izany? Humm, matoa ndry matahotra dia mieritreritra ny hanao ratsy na hanota faty ndry izy e! Sa tamin'le nihinana côte teo e? Humm, inona akia ny idirany? Sûr mihitsy fa mety mbola lavitra ny lalana. Efa misimisy ihany mantsy izay lalana nodiavintsika izay. Ny andro koa ity efa miha-maizina sahady. Humm, raha ny faminaniako azy an, dia mbola lavidavitra ihany ka. Hitsao mafy ihany aloha fa any aloha any manontany ra Eric a! Any tsika mijery olona. Moa tsy lasa lavitra an'ilay tanàna nihinanantsika hanina teo ange tsika izao e! Tsapako. Oay! Misy jiro mazavazava kely ry aloha ry. Dia mety ho inona? Sa fiara mijanona? Tsy misy hoe matory izany eo fa any Ambondrombe vao mitotona a! Sa ahoana letsy Ramamy? Humm, tsara ny matory any aloha raha mahita tohizana ka! Sady misasa tsara fa tsy afaka miditra amin'ilay faritra misy any Ambondrombe tsika raha tsy misasa madio tsara. Izay no hafatra azoko tamin'ny namanako. Iny indray aloha dia ekeko ihany e! Fa tena tsy misy tanàna soa indray aloha vao afaka atao amin'ilay fisakafoanantsika teo tsika e! Hita hoa akiko. Aa asio mafimafy ihany ra Eric a! Rehefa mandalo tanàna manaraka indray mandeha moramora. Ha, oay! Atsy ambony kely ra Eric a! Fa misy inona ry bainina a? Aza manaitra ka! Eo an! Ndao andeha sao mampatahotra ity lalana ity ry reto a! Tsy tokony hijanonjanona aty ankodahoda be aty tsika. Eny, fa tsy hitanareo ve ny zavatra hitako teo e? Inona izany? Inona izao no hitan'lah teo e? Oadray hoa ry lahy, reto tena miraikiraiky mihitsy ka! Samy mazava jiro be iny ve dia tsy tazanareo an? Mijereo ve nareo mankany afara io? Hitanareo amin'izay? Io mazavazava kely io. An! Oay e! Fa inona no eo ry Mamy? Fa toa trano kely izy izany sa inona? Trano mihitsy io ka! Dia ahoana no tsy nahitako an'io teo? Eny hoa letsiko! Za koa aloha tsy mba nahita an'io e! Ka nareo variana miresaka loatra ko! Za nefa vao tary lavidavitra tary dia efa nahatsikaritra an'io. Tsy fantatrareo izany hoe inona io? Tena tsy koboko ah! Tsara tsy koboko na ny fisiany aza ko! Fa trano ahoana io e? Hotely? Trano fivarotam-boky le ty io ah! Na nandeha maka aza ialahy dia hitako tsara. Aiza? Ataovy matotra koa ry Mamy ah! Matotra be zany e! Hitako tsara mihitsy. Oay le ty e! Hum, misy inona indray? Mety fanomezan'Andriamanitra ho antsika io raha ny fandehany ah! Aleo rangaha ho eny aloha sao mba hisy boky momba an'Ambondrobe na ohatran'izany e! Humm! Efa tato an-tsaiko koa izay an! Sa ahoana ry Vania? Humm! Tsy efeniko aminareo aloha fa za misalasala e! Aiza koa misy librairie aty Ankodahoda be aty? Dia iza koa no hividy boky aty amin'ity toerana tsisy tanàna ity? Amin'izay koa ity izy mbola mivoha amin'ny andro alina, raha mba hotely akay dia tsy nasiako olana. Ka mety hoe natao hitsinjovana ny mpandalo liana amin'ny boky io ry Vania a! Ataon'ny mpandalo voan-dalana na fahatsiarovana ohatra ko. Hum. Andao rangahy fa olona telo mirejareja be ireto ve dia mbola matahotra ihany a! Toa ndry indray kay no lasa mitady hinono foana rehefa nataoko ny fandinihako. Dia gaga mivanona ihany ko. Ialahy wika fotsiny fa kay tara ela be ity. Shh! Ahodino ra fiara dia ndao, mandeha ihany ny fotoana. Ody e! Ody ô! Ody ô! Mandroso nareo ry anakisany a! Mandroso e! Ee! Misaotra ry dadabe a! Tonga soa ato fivarotam-bokin'i Rananjalahy e! Ee, dia tratra soa koa ianao radada a! Eny ary! Ireo boky dia jerijereo izay mety aminareo e! Sady mba ho fahatsiarovana an'i Rananjalahy koa. Fa iza moa ilay Rananjalahy raha tsy mba diso? Izaho manatitra anareo izao no Rananjalahy aminy rankizy a! Mahita izao boky rehetra hitanareo ato izao? Ee! Hay ve e! Faly mahafantatra tompoko! Ary hono hoa i dadabe? Ahoana izay? Mety hisy boky mahakasika an'Ambondrombe ve ato aminao? Izay mantsy no tena ilainay ko! Aa! Tsy anaka! I Rananjalahy dia tsy manoratra zavatra tsy fantatra sy tsy niainana. Marina fa angano no tena soratako fa ny anganoko rehetra dia miainga amin'ny zava-misy daholo e! Nefa na izany aza mba mijery aho fa misy mety aminareo ato e! Tokony hoe misy raha itsy ry dadabe azafady e! Ty! Inona ary e? Eny tsara koa izy an! Inona ny boky nosoratako farafarany? Eh! Misy maranandolo. Hafakely izany lohateny izany. Tena hafakely ity lohateny ity dadabe a! Sady mahia. Zary moa. Dia ahoana ny mahakasika azy ity? Io izao dia isan'ireo angano nosoratako. Tena tsara sady feno mistery ny zavatra voasoratra ao fa omeko anareo e! Izany e! Tsy mamono antoka anareo ny mitondra azy io. Ee, mahaliana tokoa aloha na ilay lohateniny fotsiny aza e! Zavatra hafahafa tokoa mihitsy no tadiavinao saingy indro kely dia ity no zangaviko. Ilay Ambondrombe no kasainao alefa nefa mahakasika azy kely dia kely ny fantatray. Dia izay no saika ilainay ny boky momba azy e! Hay ve! Ie! Aa! Na izany aza eto ihany iny e! Misy tadilana ho anareo ao. Mino aho fa hitanareo any izay tadiavinareo. Eny e! Ilay izy aloha tiako e! Fa ohatrinona ny vidiny? Fantatro fa mbola mpianatra nareo rankizy a! Izany aloha dia marina e! Ee, ka noho izany a! Mbola tsy nokarama nareo ka omeko anareo fotsiny e! Izany e! Dia mba ataovy fahatsiarovana ho an'ny Rananjalahy e! Tena marina ve aloha ny teninao teo e? Izahay ange mba nitondra vola kely ihany radada e! Eny ho'aho ko! Azonay vidiana amin'izay tokony havidiny ihany izy iny raha ohatra ko! Ento ho anareo rankizy dia mandehana amin'izay a! Marina fa Hiditra amin'ny faritry Matsiatra Ambony nareo kanefa mety mbola lavitra ihany ny lalanareo a! Tsofin-drano nareo e! Dia mankasitraka indrindra ary Radada. Tsy fisaorana ô! Eh, tsara loatra ity fahatsiarovana nomenao anay ity ko. Mbola handalo eto ihany izay rehefa miverina fa hangata-dalana tokoa ary aloha e! Ah, omen-dalana nareo e! Andao zato izy! Mahavità soa rankizy a! Io, misaotra ô! O ry zalahy a! Ahoana? Mba tsikaritrareo ve ny zavatra tsikaritro tamin'ilay rangahy be teo? Fa ahoana e? Za aloha tsy nakobo n'inon'inona a! Ary Mamy? Humm, tsy nisy ankoatra ny satrony izay niendrika couronne toy ny an'ny mpanjaka fahiny ka! Nefa tsy tokony hahagaga izany satria tsika ange efa lavitry ny foko merina aty e! Na izany aza, asa nareo raha nahatsapa fa tsy misy jiro ao amin'io trano kely io nefa dia mazava ery. Le ty e! Hanomboka indray ry Vania. Zany koa ve dia hitombina ry Vania a! Tssy! Ie, dia mehezo tsara ako. Soa moa fa vetivety tsika no tao e! Efa tena tora-kovitra mihitsy aho. Ny sain-dry iny efa lasa lavitra loatra e! Eny hoa letsy. Miezaha ndry miala amin'io hakanosandry io fa tsy hay ange ze hiseho any Ambondrombe any e! Fantatry ndry tsara fa vohitry ny fanahy zany. Humm! Tena tsy matiko lolo le teo ka! Tena tsy nahita ampoule tao ange hoa za na ray aza e! Tsy nahita labozia nirehatra koa nefa dia tena mazava ery ao amin'ilay trano. Humm! Ze hatongavana any amin'ilay toerana mahagaga heverina ka! Oay! Misy olona manakana eo aloha io Ra-Eric a! An! Oay le ty e! Tena marina izany! Sao mba olon-dratsy ry reto izany a! Calme ndry fa vehivavy anie ty e! Ahoana anie ndry izay? Manao ahoana nareo? Sao dia mba afaka mitondra anareo ramose a! Mba miangavy moa e! Fa izy ndry dia avy aiza ary ho aiza amin'ity andro efa maizina be ity loha e! Oay! Azafady tokoa! Beby ny anarako tompoko, dia avy any Ampasitokana aho. Hay! Faly mahafantatra an'i Beby. Aiza izany toerana Ampasitokana izany? Any aloha any ka! Tokony ho vitako dia tongotra ihany fa maizina be ny andro dia tsy mahita lalana aho. Mba miangavy moa ramose a! Mba ento aho raha mba sitrakareo. Aa, ampidiro ilay tsizy Ra-Eric dia andao handeha fa maika. Mandrosoa ry ndry Rasipa a! Ndao midira. Eo aloha eo aho ajanona raha mba mety tompoko. Hay, eto. Eny tompoko. Dia aiza ho hita eto izany le misy anareo? Ampasitokana moa izy teo? Eny tompoko, ary ambadika atsinanana ary ny tanànanay. Ary aza antsoina an'izany tompoko tompoko izany aho fa Erika fotsiny ny anarako dia vita e! Dia izy no mamy aminy ary ity sipa kely mitovy amin-dry ity no Vania. Faly mahafantatra anareo. Aleo angamba andeha amin'izay raha mba sitrakareo. Nareo koa milaza mbola maika ilay teoko. Ok ary e! Aleo vaiko ny varavarana. Kay le ty e! Mandrivotra koa izany alina izany a! Sao dia mangatsiaka aloha ianao e? Tsy mangatsiaka ka! Aleo handeha amin'izay. Humm, tena tsy lasa! Tsy lasa ka! Ndry aza tena mijijia ohatran'ny inona ko an! Ty ny veste-ko anaovy. Tsy maninona hoa ramose a! Aleo amin'izao fa misaotra betsaka. Ah, aza mampijaly tena toy io ry beby a! Iny ianao fa tsy maninona mihitsy e! Za aza mbola manana ao anaty sakaosy ao ko! Mampalahelo be anah ndry! Zany e! Ho ento aty ary e! Misaotra indrindra tompoko! I Erika hoa fa inona ary ty? Hay, i Erika mantsy e! Azafady an! Ramamy a! Ahoana e? Andao rangaha terisika mitsam izy a! Sa ahoana hozy elah? Ataonao ty mamela an'izao zanak'anjely kely andeha irery amin'izao a! En plus ny andro alina. Dia za zany ahoana? Avelanareo irery eto aho ve? Ieko! Miandry fiara vetivety eo aloha ndry. Vetivety fotsiny ange izay mitsam no any e! Dray-dray-dray-dray-dray tsy lasa! Aleo miaraka daholo ka! Raha te ho vatako mangatsiaka sisa no vantanin'ny lisany eto dia ajanony eto aho. Fa tsy maninona ange na mandeha irery aza e! Tsy misy atahoran'izany ny mankany aminay. Aleo za handeha irery fa tsy maninona e! Tsy kosa ry beby a! Tsy vitako ny hieritreritra hoe ndry tovovavy kely mafatifaty io nandeha irery amin'izao andro alina be izao any. Sady mety ala mikitroka be no mankany atsinanana any a! Sa tsy izany? Ie, marina aloha izany e! Somary bebe hazo ihany. Izay ny ho ahy e! Aleo fa teriko irery ary ndry e! Andrasonareo dahy eto aho izany fa hanatitra azy vetivety a! Sa ahoana? Tsy mety ihany izany ra Eric a! Ahoana lty? Aa, hidio tsara ny fiara dia aleo miaraka daholo. Haingana fa maika tsika e! Eny ho'aho! Premiumbeat.com. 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 Mba tsy mahalala fomba koa ilay vehivavy nilahy teo ry Erika ka. Fa maninona? Aiza dia tsy manavela anaka any aminy akory tsika na dia hisotro rano mafana fotsiny aza. Hum, atao an'izany kosa izy e! Mety hoe sarotra be ihany ny hitondra antsika any amin'ity andro alina be ity ohatra fa tsy izany loatra ko. Ataovy amin-dry kosa raha ny toerana e! Fa elah koa aloha tonga dia vakiana fotsiny hoe taratara mikala e! Eh vita ho azy. Hay ve elah koa mba nahatsikaritra an'izany e? Ieko. Na le fomba firesak'i lery aza lasa romantika tsy lera teo. Aza ka lasany any hatramin'ny veste ana 500 000 mihitsy le ty e. Eny hoa e! Za anie hoa mazaka foana e! Fa aiza ihany aloha le arabe misy an'le fiarantsika ry zalahy? Toy ilaozanareo manala ahy fotsiny eto ko! Efa ela ihany izay nandehanantsika izay kanefa raha ny fahamaniko azy tokony iray kilometatra ihany iny lalana iny. Eny tokoa lesy. Tsika anefa dia mandeha fotsiny tsy hay hoe mankaiza. Humm! Tena voan'ny tamberin-tany tsika ity e! Humm! Mangina hoe? Fa misy inona ry Mamy a? Mangina? Aza mampitahotra ka! Aha, mangina hoa aloha! Henoy tsara fa misy feona valizy any ambadika an'izany. Eny tokoa hoa! Andao i Antonina! Humm! Amin'ity andro alina be ity ve? Tonga indray ry Vania a! Andao fa inona mampatahotra an-dry eo e? Reto izay mitsam vonona hiaro an-dry raha misy ny oay Ndao ary ko! Avy aty izany ry zalahy a! Henoy tsara ange fa mihenoheno e! Kay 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 kay! Milay ery izy izany a! Hafa ihany koa ny valiany entin-drazana e! Dia faly ery ialahy Ramamy! Ahoana? Tsy mba ao an-tsain'lah akory hoe avy aiza izany dia iza no mitendry azy. Efa tena akaiky anie ity izy izany e! Nefa tsy mahita afa-tsy hazo maniry aho eto. Tsy misy tanàna, tsy misy n'inon'inona. Andriamanitra ô! Tena mahagaga! Dia avy aiza izany? Eny koa fa ohatran'ny misy olona mikotaba izany e. Izay marina. Sady tena akaiky nge izy izany ry izy roalahy e. Inona ny atao ry reto a? Miafina aloha ary e. Dia aza misy miteniteny mihitsy a. Dry! Toa nangina tampoka teo ilay izy. Hum! Andao hiala eto ry reto ka! Hafahafa izao! Andao ary e! Premiumbeat.com. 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 Andraso ary Mamy a! Haingana ndry ry Vania a! Eo aloha fa misy zavatra hafa indray izany e! Inona indray ilay ity e? Fa ahoana e? Toa mijanona nareo? Calme aloha ndry fa diniho tsara fa misy zavatra hafahafa indray hoa izany e! Andriamanitra ô! Tena misy lanonana any ambadimbadika any ry reto a! Famadihana angamba fa fotoanan'ny famadihana mantsy izao aty ambanivohitra. Waouh! Milay kosa! Andao any e! Dia any tsika manontany olona. Sa hozy nareo? Tena hevitra mety koa ny an'lah zay a. Tena tsy ho tafavoakantsika mihitsy mantsy ity lalana ity raha izao no fandehany. Ka zay no hoay e. Ka andao ary e. Tariho ny lalana ry Mamy a. Elah kosa ry Eric aza miala ao aorianako ao mihitsy an. Eny tompoko ô. Izany e. Manalavitra an'le feo foana. Tena tsy azoko a. Iza kay ireto? Tena mba marina e. Fa tsy hisaiko aminareo fa tena matahotra mafy aho e. Inona loatra ary izao zavatra miseho ny antsika izao? Na izany aza alamino ihany ny saina ry Vania. Ndry indray nanahirana anay aty an. Zao rangahy ndeha atao a. Mino an'lah zay e. Raha ohatra ka tena vizaka Vania dia maka aina aloha ary e. Mamy miaraka amin'i Lety fa aleo jereko any izany lalana tsy mety eto antsika izany. Avy eo miverina maka anareo eto raha hitako ilay izy. Sa tsy mety izany aminareo? Ka ny aza hitako ka tsy hifankahita amin'izao alina be izao intsony indray ange tsika e. Very any ianao. Tsika lahy fa vao miaraka amin'ilay dada hametraka marika an'izay lalana izay ary mba hahafahako miverina eto ihany. Mbola nanao ravahana kely izany e. Dia ahoana izany? Tena zarako aza. Raikitra izany e. Dia mahita an'izay sakafo na zavatra azo hohanina any ange ry Eric rehefa tonga any ialahy. Io any aloha fa tonga aty ny volan'lah omeko fa tavela any anaty fiara ny volako. Noana mafy koa aho mantsy. Soa lahy izany ka. Lasa izany an. Aza mihetsiketsika eo nareo a. Oh, kay lesy e. Tandrema ihany ialahy na izany aza fa amin'ny alina ihany tonga namana e. Sûr. Ary aleo mandeha maka Sao mainty hitako aty izany papango izany. Soa koa ny alina mba mazava ihany na dia kely aza ny volana. Ary avy ety izy izany fa aleo arahana tsara. Izay mba mihinana kosa. Inona izany rehefa tsy lavitra eto intsony misy an'izany e? Ah! Io tokoa ihany ny an'lah ry Erika. Hay tena tokoa. Ha ha ha! Tena lalaina be mihitsy izany a! Dia ahoana izany no ataoko? Eric? Ha? To, to bebe? Andriamanitro ô! Saika afaka mihitsy ny aiko marina. Ianao koa manaitra a! Azafady ary e! Tonga soa aty aminay ry Eric a! Aiza ho aiza ary izany misy ahy izany e? Mbola olombelona ve ity manatrika aty sa anjely? Andray akia e! Kanto izy nama! Manaiky aho! Toa variana be hoa Eric e! Ah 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 ah! Tonga soa aty aminay ko! Eny e! Misaotra! Oh lesy le! Ay, izao no aty aminareo e! Izany e! Ary fa misy inona no korana be nareo? Sa famadihana? Hay ve e! Andry volamena ho anay. Ika! Mama sy dadabe manokana? Azonao hazavaina misimisy ve? Ho fantatrao eny ihany izany fa aza maika e! Andao mba hiaraka hikorana aminay fa tsy manandihy ialahy a! Humm, ohatran'ny tsy dia azoko azo aloha ilay maneno nareo e. Tena tsy atao imason'olona. Hainao ihany fa aty an-drenivohitra ny tena dia matory foana. Io fa zao tokoa akia. Sakafo angamba no tena mba ilaiko izao raha mba misy e. Ohatran'ny tsy mahita mpivarotra eto amin'ity fetinareo ity mihitsy aho mantsy raha ny fitazako azy avy ety ivelany. Sa any anatiny ihany vao misy? Tena tsisy izao any an! Nefa anie za io tena hatramin'ilay nahitana ho anay iny no mbola tsy nisakafo hariva mihitsy e. Omaly tamin'ny tery folakandro izao no nihinana goûter farany. Zany? Ny ahy vitako ihany nefa ny an'ilay sipa iray hitan'i niaraka taminay no tena mety tsy ho zakany. Zao ary zao ry zareo navelako any fa tsy afaka nandeha intsony. Za irery naheno an'ity fetinareo ity avy lavitra avy any dia namonjy mba hila vonjy. Ndrii, mampalahelo nareo izany. Tahaka izay koa nareo nentiko tany an-trano any raha zango. Za tsinona tsy nahalalako. Tsy maninona izany akia. Eric ô! Ahoana izay ry beby? Tian'lah ve raha mba mandroso any amiko elah? An? Hanao inona any? Koa raha bedin'izany dadabe anareo izany? Tsia ka! Tsy misy tokony hampanahy anao ny amin'izany e! Izy any ambony rihana fa za rery ny ao ambany. Tsy tokony heno ny fisian'lah ao. An? Zany a! Izy irery hono ny ao ambany rihana. Aiaiaiaiaiai! Mila mihetsika lah raha Eric. Ho magnifique ty alina ity raha zao ny fandehany a! Aloha nareo Ramamy sy Ravany a! Mahereza aloha miady amin'ny hanoananao fa ny ahy ty tsy avotro tsony. Mitady toko aho ty ka sendra vato. Eric a! Ey! Aa! Fa manina ianao no tena variana fatratra ery mandinika anah? Sa ratsy be ve za? Aiza kosa e! Mifanohitra amin'izany aza ny hitan'ny masoko ko! Fa tena maritra ve aloha ilay resaka teo e? Le hoe ahoana moa? Le hoe izaho entinao any aminareo e! Ndry koa izany! Hay ve! Eny hoa! Fa vonona ve aloha Eric e? Oadray! D'accord avy hatrany! Waouh! Misaotra lesy a! Andao ary e! Natolotry ny Radio Fivoarana ho anao teo. Misterin'Analandoha. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Eric Rovaniaina, Jean Ferdinand, Iantso Nirina, Ramose Tatanta. Niaraka tamin'i Ny Aina Fitia, Sarobidy Stella, Ny Anja Tatiana ary Zo Andriano nanome aina ny tantara. Nandray ny feo. Miary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Misterin'Analandolo. Mbola hitohy. FM 88.2.